Socavitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany Kafitsony, tongava malaky eo amin'ny magasin Baolay. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. GSI, université privée habilitée par l'État. Socavitre, magasin Baolay, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, université GSI, Anulchuanao ni Vavao. Namaly ny télé général ny fananatany androany ministre ny fiompiana tamin'ny fitondrana ravalomanana mpanjara manuel momba n'ilay ady tany abatoara itsivitatenaka nanadio teny ty farany ary niantsy ny mpitondra amin'izao fotoana izao amoaka ny antoto taratasy rehetra momba io tany io ahafantarany be sy ny mariny mariny. Anomboka rapitsy ny fampelezan-kevitra ho an'ny fifidianana kominaly averina amin'ireo komina 9 manerana Nosy. Efa vonona ny senita amin'ny fanomanana ny fifidianana amin'ny 17 ny volana novambra ho avy izao. Tsisy fiarahamonim-pirenena anaramaso nefa io fifidianana io. Fametra-pelana no ataon'ny sefokotany raha toka voaroroy momba ny dorotanety. Tsy ny mpiasa onivan'ny fokotany ihany no tokony andraikitra amin'ny tranga manimba tontolo iainana io. Eo ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Fanamafisana ny fiara-miasa no tokony atao fa tsy fanasaziana. Io no valy tenin'izy ireo manoloana ny fampitandreman'ny praiminisitra ny ratsiny lasa teo. Eny an-tsena, tsy mbola manana ny toerany tsara ny arina taratasy tao aorian'ny fandrarana ny fampiasana arina plastika. Velotaraina ny mpanjifa manoloana izany, raha fidiram-bola ho an'ny hafa ny arina taratasy amin'izao fotoana izao. 30 ka hatramin'ny 700 ariary ny vidin'ny arina taratasy izay hita eny an-tsena. Tafaverina ho filoham-pirenena amin'ny Côte d'Ivoire Alassane Ouattara araky ny vokatra vonjomaika navoaka ny komisiona mikarakara ny fifidianana. Ankilany, nivaly ny Iran sisa no andrasana amin'ny fanatrehana ilay fitonana andatabatra boribory miaraka amin'ny États-Unis, Rosia, mikasika ny krizy any Syrie ankehitriny. Elle est la A60. A60. Rendez-vous au Salon de l'Auto avec ID Motors du 29 octobre au 1er novembre. GSI, université privée habilitée par l'État, vous propose filière, droit et relations internationales, tourisme et voyage, management des affaires, multimédia et communication journalisme, informatique de gestion, génie du BTP, Paramed GSI Bypass, diplôme Bac+2 à Bac+5. Inscription ouverte au GSI Antannarin, GSI Analakil, GSI Itaos, GSI Bypass, GSI Amboudflau. Socavitre en Outapenac. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Volets roulants. Vitres. Tôle. Socavitre en Outapenac. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Pour
votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo Ampatsakan Ambulkanj, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique, informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente. Rentrée bac 2015, 2 octobre et 24 novembre pour ISA Ampatsakan, 6 octobre et 27 novembre pour ISA Ambulkanj. Pour votre formation en second cycle, ISA vous propose son lycée privé. Seconde, enseignement général, technique commerciale. Première, S, L, technique commerciale. Terminale A, C, D, technique commerciale. Matière informatique pour chaque niveau. Rentrée, octobre 2015. ISA Ampatsakan, derrière Knap Saint-Péflou. ISA Ambulkanj, premier tournant à gauche vers Biblav après arrêt busté Désanabusque 182. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Tokatrano tsara karakara fianakaviana milamina ary indreo ny isan'ny zasateraka mba hatsara ny fiainam-pianakaviana mety amiko ary mety aminao dia io azo antoka sy mahomby ny fampiasana azy dia io dia natao ho an'ny vehivavy toay. In 2016, President Obama is looking for 1,000 young African leaders to come to the United States. If you are a Malagasy or Comorian between 25 and 35 who speaks English, you could be the young leader we are looking for to study in the US for 6 weeks, to work with young leaders from across Africa, and to meet with President Obama. Applications are open on www.yali.state.gov from now until November 11th. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale, des magnifiques panneaux solaires où l'on en prend plein les yeux avec un très bon rapport qualité-prix. Smart TV Ultratech correspondra mieux à vos besoins et à votre budget. Des subwoofers top et de qualité dotée des meilleures fonctions à petit prix. Sonorisation en tonalité fidèle et extraordinaire à la pointe de la technologie. Bowlay, toujours meilleur. Luxor, le plaisir du confort. RTL Tour 2015 est en Antananarivo. Miaraka amin'ny Stéphanie. Ny Anga. Mamarana ny fankalazana ny farim-potoana eto Antananarivo. Ohatron'ny Black Nadia, Tinati, Agongstaba. Ao amin'ny Coliseum Antsantsombe ny alahady 8 novembre 2015 manomboka amin'ny 10 maraina. Vidy fidirana 3,000 ariary. Raha mividy amin'ny RTL Moneno dia 502 ariary. Partenaire média Cool TV. Partenaire officiel Beryl, Huawei. Sponsor officiel RTL. Voici enfin l'événement que vous attendez tous. Le groupement des concessionnaires automobiles de Madagascar vous présente le Salon de l'Auto 10e édition du 29 octobre au 1er novembre au CCI IVA. Des animations pour tous les goûts ainsi que de nombreuses surprises. Participez au jeu SMS en envoyant Salon Auto, espace non complet au 34 34 00 777. Une voiture à gagner. Sponsor officiel Telma. Partenaire officiel BNI Madagascar. Total. Keros, toujours meilleur avec Bowlay. Keros. Shoprite, mimony indrindra hatrany miaraka amin'ny Keros. Talenta maro, gadona isan-karazany. Izany no hita tao anatin'ny fifaninanana Christmas Carols 2014. Anjatony maro no nandray anjara, 5 no tafiakatra tamin'ny dingana famaranana. Tarika tokana ihany anefa no nibata ny amboara.
manomboka izao misokatra indray ny fisoratana anarana ho an'ny Carols 2015 ho an'ny 14 taonany miakatra na mandeha irery na ao anaty tarika misy olona 5 farafahabetsany dia afaka mandray anjara avokoa. Tongava ary misoratra anarana dieny izao ety amin'ny Cool TV FM Rotedig ex Somagel ka hatramin'ny faraka amin'ny 30 volana Oktobra ihany. Isin'ny séance d'information ny asabotsy 1 Oktobra 2024 amin'ny 1 ora. Ho an'ireo izay misafidy ny ampiasa mozika lafika na pré-enregistré dia ny 7 sy ny 30 Oktobra ny fanaterana izany ety amin'ny Cool TV FM. Fifantenana voalohany ny asabotsy 7 Novambra 2024 amin'ny 4 ora sasany maraina. Filan-kevitra 034 07 888 22 034 07 888 43. Carols, toujours meilleur avec Bowlife. Carols. Shoprite, Mimouni Nida Jam Yarakam. Carols. Elle est là, à 60. À 60. Rendez-vous au salon de l'auto avec ID Motors du 29 octobre au 1er novembre. Manolotra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao takariva izao tonga soa atao anatin'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV manasana indray ary anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny lafin'ny politika hatrany no isataratsika ny fampahalalam-baovao tany tandalana faiza mitantana tany manaja ny demokrasia. Ireo teny lehibe ireo no re matetika avy amin'ny mpitondra tatoato. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe hosay andray ny andraiky ny ve ireo mpitondra manoloana ny tsy fanaran-dalàna izay hitan'izy ireo, indrindra manoloana ny ady tany izay mampifanolana ny fanjakana amin'ny tiko amin'izao fotoana izao. Arahoary ny mahatonda atsoratra Lili Rabiata. Nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny tale jeneraly ny fananantany momba ny tany etsy Andotam-penaka. Nanamafy izy fa ny orinasa-mpanjakana Seimady io tany io izany hoe tany-mpanjakana ka tsy misy olon-kafa afaka mikitika azy. Ny antota taratasy no navoaka nandrindro valandresaka tamin'ny mpanao gazety io. Ilaina ve ny manamafy fa ny fanjakana io tany io na dia efa fantatra mazava fa anazy aza. Sa ve matahotra ny tafiditra ao anatin'ny fandriky ny filoha teo aloha amin'ny fampiasany ny hainao manjery amin'izao fotoana izao ka ny teknisianina no alefa oloha alarina amin'ny ady. Ny potra nandritra valandresaka io fa tsy manara-dalàna ny fanaovan-tsony ny fifanarahana ara-barotra nataon'ny ministra ny fiompiana tamin'ny fotoanandro ny filoha teo aloha Panjara Manuel sy ny orinasa Tico Agri. Araky ny lalàna 24 tsipika 14 ny 13 Jolay 24 mifeny tany-mpanjakana ao amin'ny 9/20 ny ministra misahana ny fananantany sy ny prefet ny faritra ihany no manam-pahefana afaka manao soniny fivarotana tany-mpanjakana. Nanamafy izany fa tsy nanara-dalàna ny andany sy ny ankilany tamin'io fivarotana tany tetsy Andotam-penaka io. Andraindraiky ny arve ny mpitondra manoloana io tsy fanarahan-dalàna io. Sa miara-miasa sy miara-mitondra ao ve ny antoka HVM sy ny team dia ampanginina moramora ao ny ady. Raha toka olon-tsotra no manao izany etsika izany na mpiasa tany-mpanjakana fotsiny dia ny tsy afany mety hiafarany ary tsy ahita masoandro intsony. Fa rehefa ny filoha teo aloha izay manohana androany manohatra rapitso no mibody tany-mpanjakana dia io teo ny atao sao hanaovitra ihany rapitso. Maro tranga tsy fanarahan-dalàna hitan'ny potra nefa tsy nandraisana andraikitra. Ohatra amin'izany ny fividianany talen'ny orinasa-mpanjakana ny tany na ny trano orinasa-mpanjakana tantany io. Ny famaritan'ny filohan'ny université tany université tantaniny, ny fakany mpiasan'ny fambolena ny tany ministeran'ny fambolena sy ny sisa. Amin'izao fotoana izao, ny mpitondra no milaza fa ministra teo aloha tsy nanara-dalàna ka nahatonga izao fikorontanana izao. Andrasana araka izany ny fandraisana andraikitra izy ireo. Andrasana ny mety ho vokatra io ady io eo amin'ny fiara-miasan'ny TIM sy ny HVM eny amin'ny antenimieram-pirenena manoloana ny fandaniana ny teti-bola-mpanjakana nasiam-pantsiana 5/24 sy ny teti-bola-mpanjakana 4/24. Andrasana ihany koa ny fiatraikan'io ady io manoloana ny fijanona ny ministra TIM ao amin'ny fitondrana HVM izay miara-miasa amin'ny MTS sy ny leader fanilo.
Ny mampametra-panontaniana dia ny fiara-miasan'ireo antoko mifanipakevitra ireo amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny gouvernemanta sy ny antenimieram-pirenena dia mifanometanana izy ireo. Aty ivelany kosa dia mifandrafy, mifampiantsiady. Izany hoe rehefa mitovy ny tombontsoa dia mifanantona. Rehefa mifanohitra ny tombontsoa dia misaraka. Aiza ho aiza amin'izany ny tombontsoan'ny be sy ny maro izay fepetra voalohan'ny demokrasia. Inona ary izany ny fampandrosoana maharitra eto-ndreo atoko ireo ho an'ny firenena sy ny vahoaka ao aminy. Toa lasa fandrebirebena ny saim-bahoaka fotsiny ny ataon'izy ireo izay miomana sahady amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024. Mbola ijany eo amin'izay maresaka politika izay hatrany isika fampikasika ny fifidianana kosa indray. Anomboka rahampitso ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana kominaly averina amin'ireo komina miisa 720 manerana ny nosy. Tsy hisy fiarahamonim-pirenena anara-maso anefa io fifidianana io raha nambarany avy eo anivon'ny IGN na ny groupe des experts nationaux variana amin'ny fanaraha-maso ny fananganana ny CENI sy ny fikarakarana ny fifidianana olona avokoa ny fiarahamonim-pirenena ankehitriny araka ny fanadihadiana izora kotondrina. Ora sisa no isaina dia anomboka ny fampelezan-kevitra ho an'ireo komina misa 720 tsy maintsy averina ny fifidianana. Efa nisy olana anefa ireo komina ireo ka ho sarotra ny atokony fangaraharahan'izany fifidianana izany. Tsy anara-maso izany fifidianana izany ihany koa ny fiarahamonim-pirenena raha nambaran'ny Bruno Rakotoarson androany, mpikambana avy eo amin'ny groupe des experts nationaux. Tena tsy anara-maso am'izay. Dia fifidianana kominaly averina raha-maso am'izany zay. Mety afaka fatarina ve ny antony hoe tsy anarahanareo maso ilay itony? Ny antony dia inona moa diso satria zany le averin'ireo zany da mitoerana reny volasy reny ka misy koa zavatra parcelle dia ohatran'ny hoe tsy hay manafosa anatin'izany fa tena antony dia hoe mandalo fotoana fotsiny hoe le mijery ny zavatra madinidinika ohatran'ireo zany fa zay koa amin'izao fotoan'izao mbola mandinika ny zavatra andresary mandinika amin'ny CENI mitsanganitsany mbola misy zavatra dindianay mbola fitety tena amin'izay be mahitsy le CENI manoloana an'le zavatra maika be sy ataon'zareo maika be amin'izao fotoan'izao koa zany. Efa vonona avokoa ireo fitaovana raha nambaran'ny avy eo anivon'ny CENIT. Efa tonga androany avokoa ireo fitaovana rehetra ilaina amin'izany, isan'izany ny bilita tokana, eo ihany koa ny vata fandatsaham-bato. Toy izany ihany koa ireo fitaovana madinidinika ao amin'ny birao fandatsaham-bato. Natolotry ny mpinoda ho an'ny CENIT androany ireo fitaovana ireo ary mitentina $10,000 ary fiaraha-miasa tamin'ny firenena maromaro toa ny Norvège. Fitaovana izay aparitaka amin'ireo birao fandatsaham-bato miisa 120 anaovana ny fifidianana averina amin'ny 17 ny volana novambra ho avy izao. Isy ny fandefasana commissaire électoral isaky ny commune raha nambaran'ny filohan'ny CENIT androany. Ny fipetra manokana zany tsy maintsy ho raisina iarovana lay fitaovana sarobidy ary ny commissaire électoraux moa zany no anara-maso satria misy commissaire électoraux commissaire électoral moa zany mamaro koa zay anao ny fandrindrana sy ny fanara-maso rehetra isaky ny commune ray zany misy commissaire électoral ray manao ny fandrindrana ny fanaraha-maso ny fanarahana zavatra rehetra mba ho zavatra tokony ho izy daholo ny zavatra rehetra. Ny ranomainty tsy azo fafana sisa no andrasan'ny CENIT raha ampitso raha ny fanazavany. Anomboka amin'ny faharoan'ny volana novambra izao no fanaparitahana ireo fitaovana ireo manerana ireo komina 720 amerenana ny fifidianana ireo. Izay no mahakasika ny CENIT fa ny mikasika ny CENI kosa indray dia mpikambana enina treto no efa fantatra fa ao anatin'ny CENI ny tota ihany no avadibadika saika tsy nahitana olom-baovao amin'ireo mpikambana ao amin'ny voamera maleo tena vaovao hikarakara ny fifidianana ho sarotsarotra ny atoky ny fahaleovantena ny tirafitra ity araka ny famakafakana maro nataon'ireo mpanao politika na ihany koa ireo fiarahamonim-pirenena fanadihadiana iarahana amin'ny zora kotondrina hatrany. Raha ampitso ny fe-potoana farany ho an'ireo rafitra rehetra anolorana mpikambana ao amin'ny CENI vaovao. Ny tendren'ny filoham-pirenena sy ny fidin'ny ACC sisa no andrasana. Mpikambana enina treto no efa fantatra. Saika olona efa nisehatra teo amin'ny fikarakarana ny fifidianana na ny resaka fitsinjaram-pahefana avokoa no mbola tafaverina eo. I Fandra Kotondrazaka no solitenan'ny olafitry ny mpanao gazety. I Charles Randrianarmanana sy Rakotonirina Fanomezatsoa no solitenan'ny fiarahamonim-pirenena. Izy telo ireo izay samy efa mpikambana tao amin'ny CENIT avokoa. Olivier Mahadson kosa no solitenan'ny avy eo anivon'ny fitsarana tampony. Ary Thierry Rakotonarivo izay efa sekretera général ministéran'ny attany sy ny fitsinjaram-pahefana no voafidy tena anivon'ny anteny miram-pirenena.
ho an'ity farany tsy maintsy anao lara-pahamehana ny ampisy ny mangarahara amin'izany fifidianana rehetra ataony tena ny raha nambarany androany. Efatra dimy efa voafidy dia mahabe fanantenana satria olona efa manana ny traikefany avokoa teo anivony zany seni zany na teo anivony sehatra arakasa izay misy azy. Ho ahy manokana aloha zany dia be fanantenana amin'ny aombiazana ny fikarakarana ny fifidianana miainga avy amin'ny seni vaovao io raha ireo mpikambana hita hatramin'izao. Ho an'ny anteny mera-pirenena manokana tsy naneo intsony maro anisa voalaza teny anivon'ity androm-panjakana ity ny fifidianana ity solotenan'ny solombavambaoaka ity raha nambaran'ny député Rabenirina Jean-Jacques androany. Les majorités azak le volazak teo io géométrie variable alakaraky ny contexte fa saingy zao ny filazana ary fa hoe raha ihany na manana majorité raha ihany na manana majorité raha tsy teny aza ohatra omaly ny rahantsika nahity zany nisy candidat anankiray nge nanaovana député sonia tsy haiko 9 nanao sonia tao hoe manolotra anao ary hanoana anao ary hifidy anao efatra ny vato azony ny tiako eviny dia zay raha misy ny milaza fa hoe misy 96 92 91 tsy fantatra tsony dia io ny vokan'io voalohany indrindra aloha za tsy nahita an'izany sonia zany hoe firmarina zato ve 10 ve 70 tsy fantatra fa ny zavatra tiako marina fotsiny dia iny raha ohatra ka tena hoe misy zay tsy tokony ohatra nireny koa ny ihany. Manaporofo izany fa nisy ny finiavan'ny fanjakana anjakazaka ao anatin'ity rafitra vaovao ity. Ho an'ireo mpanara-maso ny fiainam-pirenena ho sarotra ny tokony fahaleovantena tanteraka ao anatin'ity rafitra vaovao ity ankilan'izay ny fananganana azy ao anatin'ny amehana. Zany satria ny zavatra tena olana zany eto Madagasikara ary mahatonga ny crise miverimberina dia le manque de confiance. Hitantsika zany tamin'ny communal teo tamin'ny fifidianana communal teo fa nisy abstention be ohatrany tsy mintsony zany vahoaka malagasy hoe tena ny safidy ny vahoaka marina no voafidy ary tena mangarahara marina ny fifidianana ka ny zavatra antenaina hoe tena amin'izay esprit zay nitondran'ireto seni vaovao ny fifidianana mbola ho avy. Andrasana araka izany ny fanendrena ireo mpikambana hafa raha mpitsariva ny tokony ho feno izany. Aoriana io dia tokony anao fianianana ireo mpikambana ireo ary miroso amin'ny fananganana sy fifidianana ny birao vaovao ny seni. Lafim-baovao hafa kosa indray namaly ny tale jeneraly ny fananantany androany ny ministry ny fiompiana tamin'ny fitondrany Ravalomanana momba ilay ady tany abatoary etsy Andotapenaka nampiseho fananao ny asany tamin'ny atsakany sy andavany ny avy ao amin'ny ministera-panjakana misahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena sy ny fanajariana ny tany kosa nefa miziriziry fa nanara-dalàna ny fifanarahana natao teo amin'ny ministerany fiompiana sy ny orinasa Tico Agri fanadihadiana iarana amin'ny Feizour Rafaly. Mbola miteraka ady hevitra be amin'izao fotoan'izao ny mahakasika ny tany etsy Andotapenaka izay mampifandriritra ny fitondrana sy ny orinasa Tico. Namaly ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataon'ny tale jeneraly ny fananantany androany teny Ankatso ny ministry ny fiompiana voatonontonona amin'io resaka io. Nanadio teny izy ary nilaza fa fanohizan-draharaany no antony nanaovany ny sonia ny fifanarahana. Zavatra tsotra kely io misy ny atota taratasy mipetraka any amin'ny zareo tokony jereny fotsiny iny inona daholo jerena ny daty nisy appel d'offre efa nataony ny ministra teo aloha koa tany ny adjudication iza le nisy soumissionnaire dia hoe iza no nahazo appel d'offre tokony nisy notification efa mipetrapetraka nataon'ny ministra teo aloha. Et io les continuités de l'État, c'est nous nous avons compris que tout taratas tamin'izany. Tout y a tsy fantatro zay naleha ny taratasy raha tsy aivina nefa ny teny ny tale jeneraly ny fananantany tsy nara-dalàna iny fanaovan-tsiny teo amin'ny ministry ny fiompiana tany aloha sy ny orinasa Tico Agri iny. Ny ministera misahana ny fanajariana ny tany izay efa nisy tamin'izany fotoana izany ary io ministera io no tokony varotra ny tany ho an'ny olon-tsotra na ho an'ny orinasa. Rehefa nijerevanay le contrat de cession zay nentin'ireo avocat sy ny tao zay hoe mahakasika ny société Tico Agri nijerevana le contrat dia hita fa
taratasy fifampivarotana tsy mitompona sy manaraka ny lalàna momba ny fitantanana ny fananantany na hoe fitantanana ny tany-panjakana. Mazava ary ny resaka amin'izao fotoana izao, ninona zavatra miseho na inona tonta taratasy mivoaka, ninona fitarainana atao eo amin'ny sehatra nasionaly na iraisam-pirenena ny tany dia an'ny fanjakana. Ny fandraisana andraikitra manoloana izany sy fifanarahan-dalàna izany sisa no andrasana avy amin'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny. Iny ihany koa no ivadiantsika eo amin'ny lafiny toe-karena tsy misy mipika ny mikasika ny lalàna mifeny teti-bolana sy mpantsiana 5,4 sy ny lalàna mifeny teti-bola 4,4 izay nankatoavina tamin'ny filan-kevitry ny minisitra ny asabotsy teo miandry ny fandaniana izany eny amin'ny anteny miram-pirenena izay hatrany no ambeti-tenin'ireo tompona andraikitra mahakasika izany. Na efa taraza nefa ny fandaniana izany ilaina ary tsy tokony oatra ny volana desambra ny fandaniana izany raha ny fanazavany pahy toe-karena iray. Etsak'ilan'izay raha ny fanadiadiana natao na ireo mpandraharaha amin'ny sehatra tsy miankina azy hatreto dia tsy mahafantatra ny votoatiny izay miandry ary miandry ny valin'izay fangatana izy ireo izay ihany koa fanadiadiana iarana amin'ny Michel Aranarjona. Rehefa tonga rivantsika miresaka aloha rehefa tonga manjary tsy manaja ny Assemblée nationale. Tahaka izany ny valim-panontaniana omeny minisitry ny vola rehefa anontaniana mikasika ny votoatin'ny lalàna mifeny teti-bolana sy mpantsiana 5,4. Hatreto aloha miandry ny fandaniana izany any amin'ny anteny miram-pirenena ny rehetra mialohan'ny hafantarana ny votoatin'ny mazava. Raha ny fanadiadiana nataonay na ireo mpandraharaha tsy miankina aza tsy mahafantatra izany. Izy ireo izay miandry ihany koa ny valin'ny fangatana izy ireo dia ny fampianana ny hevitra alohan'izy ireo ho 5,000 isan-jato raha toa ka 20 isan-jato izany teo aloha. À l'Assemblée nationale, ça va s'assemblée. S'ils ont mis du temps à faire ça, c'est que bon, il fait d'urgence une banque mondiale là-bas. Pour nous, ça ne nous satisfait pas entièrement. Ça nous satisfait surtout au niveau des droits d'assises, au niveau des taxes. Quand on leur a demandé, oui, va s'y appliquer, nous abattions. Des fois, il d'accord, je voulais appliquer le salaire, c'est pas bon. On verra. En Zalmou, votre légien, vous allez rentrer à l'Assemblée nationale, la légien. Voilà, pour la mianjay. Na ny ministra tompona andraikitra na ny solomavombahoaka andany lalàna mifeny teti-bola mpanjakana samy tsy misy milaza ny votoatin'io lalàna io. Etsy ankilany na efa taraza nefa ny fandaniana izany raha ny tokony ho izy raha ny fanazavahan'ny pahy toe-karena iray tsy tokony oatra ny volana desambra 2020 izany. Les lois des finances rectificatives tara tokoa aloha le adoption fa fahitako azy ny ilaina ihany le izy satria zany misy dépense ngeza be izay mbola tokony ho ataon'ny État nefa tsy azony atao tsony raha tsy adopteny le loi des finances rectificative iny ka ny iny anie rehefa lany tsy voatery tsy hoe ioneo iny akory dia azo appliquer fa tsy maintsy miandry fotoana foana fa ny volana mako raha ohatra ka tsy nilanina amin'izao alohan'ny volana desambra zao iny dia tsy afaka dekesena indray zany le vola lany ao anatin'iny raha tsy mety amin'ny taona manaraka indray ka mba hanatratrarana an'le année 2016 zany dia tsara mihitsy izy avant décembre zany no adopté le loi des finances. Hatreto mazava fa tsy misy fanaraha-maso mazava ny fampiasam-bola ny fanjakana ary fanontaniana maromaro no mipetraka. Isan'ny hodiniana ve ny fangatahan'ny mpandraharaha tsy miankina nampiakarina ihany koa ve ny vola natokana ho an'ny fitsinjaram-pahefana izay efa nampanantenaina tamin'ny famolavolana ny lalàna mifeny teti-bola mpanjakana 5,4 nisy fiovana ve ny teti-bola ampiasain'ny ministera. Mikasika ny famadihana ny permis ho biometrika kosa indray dia tsy nisy tolobidina lefa momba ny famadihana io permis de conduire ho biometrika io. Avy hatrany dia nomena ny orinasa Europeana CETIS ny tsena ary fantatra fa 5 taona ny faharetany varotra fampanofana. Tsy fantatra mazava tsara ihany koa ny antsipirian'ny fifanarahana ary na ny tompona andraikitra ambony ao amin'ny ministera ny atitany azy tsy mahafantatra ny momba io fifanarahana io. Ny antsipirian'izay iarahana amin'ny Mikael Ramarla. Toy ny fifanarahana nisy teo amin'ny orinasam-panjakana Jiramaso ny Simeon Power ihany ve ny zava-misy eo amin'ny ministeran'ny atitany sy ny orinasa Europeana CETIS mikasika ny famadihana ny permis ho biometrika. Tsy nisy tolobidi nasionaly na iraisam-pirenena nalefa hitsirihana ny orinasa mahavita tsara io azy io sy amin'ny vidiny mirary. Avy hatrany dia nomena ny orinasa Europeana io ny tsena. Araka ny fantatra nefa 5 taona ny fifanarahan'ny fanjakana sy orinasa Europeana CETIS izay mamatsy fitaovana amin'ny fanamboarana ny permis biometrika ho an'ny ministeran'ny atitany. Tsy misy ny vola alohan'ny fanjakana fa amin'ny vola azo amin'ny fanamboarana permis biometrika no hanorenana tsikelikely ny fitaovana. Tsisy zavatra alohan'ny fanjakana mahakasika ny installation matériel rehetrarehetra
na reto fitaovana omena ny mpanjifa reto fa zareo daholo manolotra azy fa ny mpanjifa izy no maka ny sarany zay tokony tamberim-bidy zay tokony ho azy zany rehefa tapitra zay contrat zay zany miverina amintsika malagasy lasa fananantsika tanteraka zany fananana zay apetraky ny setisy zany fa zavatra tsara rehefa zavatra moderna dia misy sarany taloha zany mialatsiny mitena li izy tsy hoe tsy mitsinjo any madinika sanatriny zany fitondram-panjakana fa taloha dia lasa ohatrany hoe ohatrany variboba zany. Na dia mijanona ho an'ny firenena malagasy aza ny fitaovana afaka 5 taona tsy fantatra mazava tsara ny antony namadihana ny permis biometrika. Lahara-pahamehana ve izany famadihana permis biometrika izany amin'izao fotoana izao? Ny vidiny nefa lafo raha ampitaina amin'ny fahefan'ny vidiny tsirairay avy. 7,3 ariary ny saran'io fanamboarana permis biometrika io. Maro amin'ireo olon-tsotra no milaza fa tsy lahara-pahamehana ny fanovana permis biometrika. Izy aloha manahirana ihany satria ohatra na ny carte grise ovaina andoanavana vola be, ny permis koa io ovaina ohatra hoe teriana foana zany le olona andoha vola amin'ny zavatra ohatran'izany nefa mety hoe vahaolana ve zany sa mety ohatrany hoe fanirena vahoaka fotsiny sa lezy raha hoe ovaina fotsiny tsy mandoha vola mety tsy dia maninona fa le hoe tsy maintsy mandoha vola zao. Normalement aloha le fanjakana tokony hijery an'le prix satria obligatoire ange zany ty tsy maintsy ohatsy ty daholo ny permis rehetra na moto na automobile. Tsara le zavatra hoe manenjika hoe teknôlôjia tsara ohatrany hoe resaka sase ohatrany hoe permis ohatr' zao fa am'izao aloha sahirana ange ny olona. Vola tsy toko tsy firohana araka izany no azon'ny fanjakana rehefa tirenana namboatra permis biometrika ny tsirairay avy. Izany mahatonga ny mpanara-baovao mitaky hatrany mangarahara manodidina ny fanarahana izay natao. Ho sarotra nefa ny fitakiana ny mangarahara avy amin'ny mpitondra ankehitriny. Ny tompony andraikitra ambony iray ao amin'ny ministerany atitany aza tsy mahalala ny antsiprian'ny fifanarahana. Tsy ny anteny miara-pirenena ihany koa no antenaina hitondra fangarahana amin'io resaka permis biometrika io. Maresaka sosialy kosa indray eny an-tsena efa andro vitsivitsy izao no nivoahan'ny arona taratasy taorian'ny fandrarana ny fikirakirana ny arona plastika. Mbola vitsy anefa no mahafantatra ny fisian'ity karazana arona taratasy ity. Mbola vitsy ihany koa ireo mpanjifa izany no tsy fahafapo eo amin'ny lafiny kalitao. Maro ireo mitaraina fa mora rovitra tsy mahavita ny vitan'ny arona plastika ity karazan-karona vaovao ity. Na izany aza nefa dia tsy vitsy ihany koa ireo resilahatra fa hiteraka tombony maritra ho an'ny tontolo iainana. Ity fanivana nataony fanjakana ity fanadihadiana. Ety Anosy iray amin'ireo mpamongady arona taratasy fanotofany mpivarotra madinika samihafa ivony. Taoriany fandrarana ny fitsinjarana ny arona plastika izay antom-piveloman'ny teo aloha voatery mitady lalam-barotra hafa izy. Orinasa tsy miankina iray eto Andrenivohitra no anjifany ireto arona vaovao ireto ary 3 amin'ny 700 ariary isaky ny singany arakaraky ny habeny no amarotany izany. Hatreto mbola tsy mahafapo ny fidiram-bola amin'ity lalam-barotra vaovao ity raha ny nambarany. Siramamy fefana. Siramamy fefana. Ty zany frity dia siramamy fefana dia amin'ity mahazaka atsasany, kilao amin'ny siramamy na vary atsasany. Dia amin'ity mahazaka 2 kilao. Ity fefany amin'ny koa lavalavany. Aloha fa matony olona zany mividy an'ity dia efa mitondra arina ihany. Fa tsy maintsy atao anaty arina fa tsy mety raha tsy ao anaty arina satria tsisy tahony. Prix-any. Ny prix-any arakaraky ny ngezany fa lafin'ny sachet fotsiny ilay izy. Ireto karazany 3 ireto ny kely indrindra ary mbola betsaka mpanjifa hatreto. Voalohany antonona siramamy fefany, faharoa natokana ho an'ireo siramamy na lafarinina atsasakilao ary ny lehibehibe kokoa ho an'ny 1 kilao. Ankoatr'izay, ireo misy tahony amidy amin'ny vidiny lafolafo kokoa. Raha ny nambaran'ireo mpanjifa, tsy mahasolo ny vitan'ny arona plastika ity karazana arona vaovao ity. Mora rovitra ary tsy mateza izany. Ho an'ny hafa kosa, ilaina ny fizarana amin'ny fampiasana ny arona taratasy, hoezaka ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana. Mety atao zao findranana azy satria efa tena tsempoka ny tanana dia rovitra dia mety milatsaka ilay izy dia tahina ohatr'izao. Taratasy mety ihany fa ny arona sase mandoa tanana. Na izany aza eny an-tsena, mbola maro no mivarotra arona plastika antsokosoko ary milaza fa tsy maintsy mandany ny tahirin'izy ireo hialana amin'ny fantiantoko raha tsy ampiasaina izany. Hatreto, taorian'ny fanomezana fitaovana fandrefesana ny atevin'ny arona plastika mifamezivezy eny an-tsena kosa, tsy mbola nahitana tompon'andraikitra nanao fizavana teny an-tsena na ihany koa mpivarotra voasazy
vokatra io fandikana lalàna io. Mbola eo amin'izay maresaka sosialy izay hatrany be ny tanàna misy 12 avy amin'ny faritra 13 manerana nosy no omena fiofanana mandritra ny 2 andro momba ny CLAC na ny centre de lecture et d'animation culturelle, tanjona ny ananana ivitoerana mahasarika ny mponina ahafahana manova fahalalana sy miala voly. Ankoatr'izay, ampahafantarina ireo be ny tanàna mandritra ny fiofanana ny anjara andraikitr'izy ireo amin'ny fitantanana ny ivitoerana. Ny fandoavana ny karaman'ny mpiasa iandraikitra io ivitoerana io no olana ho ireo be ny tanàna nanontanianay androany araka ny fanadihadiany Gaëtan Andriantsilavo. Tompona andraikitra amin'ny ivitoerana famakiana boky sy ny ivitoerana ho an'ny kolontsaina na ny CLAC, centre de lecture et d'animation culturelle, ao amin'ny commune misy azy ny be ny tanàna tsirairay avy. Ny be ny tanàna no miantoka ny fananganana ny trano, asiana ny biblioteka, ny karaman'ireo animatera roa sy ny mpiambina iray, ny fanomezana ireo boky sy ny fampitaovana ao anatiny no andraikitry ny ministeran'ny kolontsaina sy ny vakoka. Ny voalohany amin'izany dia ireo boky ao anatin'ireny CLAC reny misy boky eo amin'ny 500 sy 2,000 farafahakeliny. Misy ny karazany rehetrarehetra ao na documentaire, na roman, na bande dessinée, ary sahaza ny taona rehetra sy ny klasy rehetrarehetra moa zany raha ohatra ka izay ny fomba ilazako azy. Dia ankoatr'izay ihany koa dia izay koa mamey an'ireo fitaovana aina manjery samihafa izay hita any amin'ireny CLAC reny. Tombony ho an'ny fampivoarana ny commune tsirairay avy ny fananana ivitoerana famakiana boky sy efitrano natokana ho an'ny kolontsaina, indrindra ho an'ireo ankizy sy tanora mpianatra. Raha tsika malala fely amin'ny sekoly efa vitsy ny sy ny biblioteka dia CLAC io zany anisan'ny manampy be dabe ireo mpianatra ireo amin'ny hoe fahazahoana ny ireo fanitaratsaina amin'ny alalan'ny famakiam-boky, ary ao amin'ny CLAC ihany koa raha tsika malala fa efa mametraka le audiovisuel izany dia ny ahafahany mahita ihany koa ny fanaraham-baovao iraisam-pirenena ary ny teknôlôjia izay mivoaka sy arahany amin'ireny aina manjery ireny. Na izany azy, ny fandoavana ny karaman'ireo mpiasa no olana hoy ny be ny tanàna natoninay androany. Antony, sahirana avokoa ny akamaroan'ireo commune amin'izao fotoana izao. Mila mpiasa 3 ny animateur le mpikarakara miampy gardien, satria tsy maintsy ilaina le gardien. Olona 4 eo zany no ilaina hatramin'izay. Ka eo amin'ilay fanefana amin'ny karama mpiasa zany olana be amin'ny commune mihitsy. Ka efa nitaky nazavain'ny solitera izay nanazava teo matsy hoe tokony misy fanampiana dia mbola tsy voavahan'ny tompony ndraikitra amin'ny CLAC misy hoe misy hoe fanampiana mivantana ankoatra ny fanomezana fitaovana koa dia mahafa-po. Manomboka androany ary farana ara-pitsy ny fiofanana ho an'ny be ny tanàna izay manana ny CLAC na ny centre de lecture et d'animation culturelle manerana ny nosy. Misy 20 hatreto ireo commune ahitana izany ary miparitaka amin'ny faritra 13. Eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray dia manambahiny ny sapana fampahalalam-baovao amin'izao takariva izao ny namana Rasendra Mboatiana Haja mpikarakara ny fifanana kirakerolsa izay karakarainy eto amin'ny Cool TV FM. Miarabanao Haja. Miarabanao Oliva dia miaraban'ny mpijery Cool TV rehetra koa amin'izao arivo izao. Efa hitantsika amin'ny Cool TV ny fampilazana sy ny dokam-barotra maro samihafa mikasika izay fifanana kirakerolsa andiany faharoa amin'ity taona 2022 ity izay manahoana ny fanomanana aiza ho aiza ny fepetra ho an'ireo izay mpandray anjara efa natsoinareo. Marina dia marina mihitsy zany tena ao anatin'ny fanomanana tanteraka tsika amin'izao Oliva. Tsy ambakany tamin'ny heritaona aloha zany ny Kerolsa 2015 amin'ity taona ity, zany hoe zava-baovao iova ao anatin'ilay izy dia izay mahatonga an'izay tena ao anatin'ny fanomanana tanteraka tsika. Raha nanomboka tamin'ny 12 ny volana oktobra lasa teo moa ny fisoratana anarana zany dia mbola ao anatin'ny tsara mihitsy tsika amin'izao fotoana izao, zany hoe mbola afaka misoratra anarana soamantsara ireo izay rehetrarehetra te handray anjara. Anatin'izay fepetra izay moa betsaka no manontany aminay hoe ohatry ny ahoana ny fandraisana anjara na hoe izy avy ny afaka mandray anjara. Averinay eto ihany izy hoe ny rehetrarehetra dia afaka mandray anjara daholo ary efa tafiditra anatin'ilay fepetra hoe 14 taona ny miakatra. Eo moa zany le hoe na mandeha irery ianao na ao anatina tarika ianao, zany hoe tsy dimy kosa aloha zany farafahabetsany dia afaka mandray anjara daholo misoratra anarana aty amin'ny Cool TV ety amin'ny Rotodiga. Le karazana hira atao ve hoe hira noforonin'le tarika manokana sa hoe hira na tarika efa misy mpandeha amin'ny anao manjery no azo averina? Araka ny fepetra efa naperakitsika hatramin'izay moa hoe fankalazana ny Noely no tena
fantondian'ny Kerols ka ezahana aloha zany hoe angatahana amin'ireo mpandray anjara rehetra hoe hira manodidina ny krismasy zay daholo ny hira zay atao mariany ataona nefa fa afaka mamorona ireo mpandray anjara zany hoe zareo mihitsy manoratra na feo na ntonony afaka manao an'izay izy nefa ihany koa afaka mandray anjara ihany koa izy anatin'ilay hoe manao famerenana hiran'olo-kafa zany na manao interprétation mazava ho azy fa rehefa tsy mivoana fotsiny lay izy ao anatin'ilay hetsika hoe fankalazana ny Noely zay ny hira ataony dia efa mety daholo. Ilaza tsy dia hoe misy ampiavaka azy manokana ny Kerols andiany faharoa amin'ity taona 2024 ity azonao fitinina kely ve hoe inavy ireo teboka tena ampiavaka an'izay Kerols 2024 zay? Raha eo amin'ny sehatry ny fiandraisana ireo mpandray anjara dia ny zavatra ampiavaka azy raha ohatra ka tamin'ny herintaontsika hoe tany amin'ny dingana famaranana hoe hiatrika ny dingana famaranana vao nahazo ny fampiofanana avy amin'ireo mpitsara ny mpandray anjara amin'ity taon'ity kosa zany dia somary angaloha be zay satria vao eo amin'ny first stage moa zany zany hoe eo amin'ilay aorinan'ny fanolorana hoe reto avy ireo candidat 10 zay hiatrika ny fifaninanana dia efa tafiditra ao anatin'izay hiatrika an'izay fiofanana omen'ireo mpitsara zany sy mpiofanareo zany na ny jury reto ankizy reto ankoatran'izay ihany koa ny thématique-ny Kerols tamin'ity taon'ity dia natao an'izay hoe célébrons Noël et partageons dia anatin'izay hetsika zay hoe fizarana zay zany dia misy hetsika zay karakarain'ny Kerols sy ny Cool TV FM mazava ho azy hetsika ara-tsosialy izy io zany hoe fanampiana ara-tsosialy mazava ho azy izay any akaikikaikin'ny famaranana na alohan'ny finalina no any mihitsy no anao an'izay hetsika zay zany ny ankizy miaraka amin'ny Cool TV FM. Melohany amaranantsika ny resadresaka iarahana amin'ny aja misy fanentanana manokana ve na teny fohy ho an'ny mpijery ny Cool TV amin'izao fotoana izao? Ny fanentanana angamba ho antsika rehetra mpijery sy mana-talenta rehetra tonga dia tany eto hoe ho an'ireo mana-talenta rehetra mbola mitohy ny fisoratana anarana mbola hatramin'ny sabotsy faraika amin'ny telopolo ny volana izao no fiafaran'ny fisoratana anarana ety amin'ny Cool TV, Cool FM ety amin'ny Rodiky mazava ho azy mahatonga ilay hoe amin'ny 120 izay satria amin'ny 120 ratoandray fikatona ny fisoratana anarana nefa ihany koa eo koa ny atrehana an'ireo séance d'information na ihany koa hoe ny fotoana fanomezana ny toromarika rehetra ho an'ireo mpandray anjara rehetra momba ny fosotrin'ny fifananantsika amin'ity taona 2024 ity. Mazava dia mazava ny fanazavana netiny raha sendra mboatiana aja mpikarakara ny fifanana-kira Kerols karakarainy eto amin'ny Cool TV FM mankasitraka fiainanao ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao. Sotrapetsaka Oliva dia sotrapetsaka ny mpijery ihany koa. Anohy ny fampahalalam-baovao isika eo amin'ny lafiny sosialy fametram-pialana ho ataon'ny sefokotany raha toa ka voaroroy momba ny doro-tanety io no valiten'ny sefokotany manoloana ny fanambarany praiminisitra ny anasaziana azy ireo rehefa ahitana trangana doro-tanety ao amin'ny fokotany izay adidin'izy ireo fiara-miasa sy fanampiana ny isan'ny mpitandro filaminana kosa no tokony atao fa tsy fanampiretana avy hatrany araka ny fanadihadiany Gaëtan Antilavo. Mitaraina ireo sefokotany taorian'ny fanambarana nataon'ny praiminisitra teny Ivato ny alatsinainy lasa teo. Tompona andraikitra feno amin'ny doro-tanety miseho ao amin'ny faritra iadidiny ny sefokotany. Hosazina izay ahitana izany ary arakaraka ny velaran-tany may ny sazo omena azy ireo. Fiara-miasa no ilaina hoy ny sefokotany avo ambony, komina Ambohimangarova raha nanontaniana ny heviny manoloana izany. Raha izay zavatra izay zao anarery manokana zao ny zavatra an'izay hoe raha ohatra misy zavatra mitrangina ny ivo izay ny sefokotany ny raisina fotsiny tokony fiaraha-miasa ny zavatra ilaina amin'izay zavatra izay mba ifampijerevana ilay zavatra fa tsy hoe avy tonga dia anilena fotsiny inona momba an'izay zay ny ety amin'ny sefokotany ety mahita zavatra betsaka maro ny zavatra iainana ety nefa ny zavatra misy tsy tonga nitatitra indraindray zany tsy misy satria indraindray misy tsy tonga io moa isaky propagande ihany ety vao mba misy sosokevitra an'izany anao an'izao na makatsy na makaroa raha ohatra ka hoe zavatra midisadisy dia sefokotany foana atao lasibatra amin'azy sefokotany tsisy anao tsony io satria ny antony zavatra ho sarotra mitondra voaka zany nge ety ambanivohitra ny sefokotany ny adina alika ara tsarain'ny sefokotany mba fanina koa nge sefokotany. Tranga efa nisy raha ny fanazavana azy no hoe efa misy ary maro ireo olona tratra mandoro tanety eny amin'ny manodidina saingy afaka noho ny fisalasalana izy ireo. Ankoatr'izay tsy mahasana ny faritra iadidina ny vao miara-ny fandriampahalemana tsy ampy ihany koa ny mpitandro filaminana. Mila fahasahiana amin'ny fandraisana andraikitra ny mpitondra fanjakana hoy ny solombavambahoaka avy any Manakara isan'ireo nandray anjara tamin'ny fihaonan'ny parlementera tany Genève Suisse ny 20 hatramin'ny 4 ny volana Oktobra farany teo. Tsy ampy ny fambolekazo
tsy ampy ihany koa ny fanaraha-maso amin'ny fambolena ireo azo efa vita. Sisy mesure d'accompagnement zany le hazona ambolena iny satria sisy mpiasa ministera afoy tena na ray na roa ataontsika hoe raha ohatra ka misy an'izay ataontsika hoe mamboly azy ministera anankiray dia mba misy mpiasa ministera telo na efatra mba avela manara-maso an'io hazo na manondraka an'io hazo ohatra. Donc Antananarivo aloha avotasikana amin'ny resaka ataontsika hoe amin'ity resaka toetrandro miovaova ty dia mivelatra manerana Madagasikara. Ny any manerana Madagasikara koa mba tokony hoe raha fampetraka ny lalàna dia ajaina ilay izy dia verina fa mbola hoavitra ihany ty Madagasikara malalatsika ty. Raha tsy hivina, maro amin'ireo mponina eto an-drenivohitra no nitaraina voakan'ny setroka be nateraky ny toron-tanety, areti-pisefony, areti-maso sy ny maro hafa ampahany amin'ny vokatra tsy ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana izany. Raha ny fanadihadiana natao, efa misy ny lalàna mamaritra ny sazy ho an'ireo izay mandoro tanety, saingy ny fampiarana ny tsy misy. Tsy ny fampiarana ny lalàna amin'ny mpiasan'ny fokotany ihany no tokony atao, manana ny andraikiny ihany koa ny mpitandro filaminana sy ny anivony ny fitsarana. Eo amin'ny tontolon'ny fandriam-pahalemana kosa indray dia niaiky ny fahalemeny ny eny anivon'ny mpitandro ny filaminana androany ka boraraka ny fidirana antsokosoko ny basy eto amintsika hoy ny Zandary basy mahery vaika miisa 420 sy PA miisa 3 no sarina tany fianaran-tsoa ary olon-tsotra 20 no efa voatazona amin'izany. Ny Antsipriana izay avy hatrany. Raha any amin'ny 100 metre ianao mitifitra ka miazakazaka le olona tonga dia olona 3 mety ho tratra raha misy olona 10 milahatra. Zay mahadangereux reto basy reto. Ka ty zany phénomène anankiray vaovao ndreo hoe crosse pliable. Ny parachutiste matetika mampiasa an'ity zany amin'ny miaramila malagasy satria rehefa milatsaka amin'ny ilonena zany dia moramora koa ny tondrana azy. Anankiroa izy ireo. Fa izy zany mitovy ihany ny karazany fa ny tsy mampitovy azy crosse pliable ty. Ty zany afaka ampidirana bala enina. Ny ray miditra ato dia ny 5 anatin'ity. Dia mitifitra aloha izy dia afaka mbola manana bala 5. Iray amin'ireo basy mahery vaika miisa 420 ity fusée à pompe ity, fantatra amin'ny anarana hoe Dominion Arms sy Grizzly-Mac sy ny Dominion Cougar vita Russian. Ankoatr'izay, misy PA miisa 3 ihany koa sarona ary olona tsotra miisa 20 no efa voatazona. Tany fianaran-tsony natratrarana ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo. Ka boraraka ny fidiran'ny basy antsokosoko eto amintsika hoy ny Zandary ary misy tambazotra matanjaka miantsehatra amin'izany. Misy ihany koa ny kolikoly amin'ny fidiran'ireo basy ireo ka hanaovan'izy ireo antsoavo amin'ny Bianco. Raha manambola ianao dia afaka mividy bicyclette tsy mila autorisation. Afaka mividy avion ara. Fa ny basy tsy maintsy autorisé aloha zay vao mividy zany hoe mahazo an'ity ianao mbola tsisy ninino. Zay anao vao mikany amin'ny Europe dia ameny. Fa raha tsy manana an'ity ianao tsy mahazo. Reo tsy c'est pas le cas. Reo zany tsisy an'izany satria niditra ny sokosoko tafiditra teto izy zany dia teto izy vao nanamboatra taratasy. Dia zay olona nanome ny taratasy zany tokony complice satria ny infraction tsy azo régularisena fa verbalisena. Fandikan-dalàna zany tsy azo amboamboarina fa misy kolikoly anatin'izay. Ny Bianco koa zany tokony ho taitra amin'izay zavatra hoe misy kolikoly koa ty zavatra ty. Mbola maro ireo basy ireo no miparitaka manerana ny nosy. Ankoatr'izay, ireo solon-tenam-panjakana any amin'ny faritra no mampanano sarotra ny ady atao amin'ny alatromby hoy ny Zandary. Délégué miisa 7 hatreto no efa nanaovana fanadihadiana ary ny iray efa any am-ponja. Isan'ny faritra nahitana an'izany ny any Ambahita sy Bekitro, district Bekily, Fotadrevo ary ny faritra Ampani izay ahitana délégué miisa 3 atao fanadihadiana. Antony raha ny fanazavana azo mivarotra fiba na fiche individuelle de bovin amin'ny olona tsy fantatra izy ireo. Misy délégué ihany koa avy any Ambahita manome fiba any amin'ny faritra Iorombe. Tsy contrôler tsony zany le izy. Zay olona tokony anao contrôle an'izay zany mety tsy mahavita ny andraikiny dia manavesatra ny asa ataon'ny olona eny an-dalana micontrôle ny fiba. Io lalàna io tsara fa tsy arahana. Tsy voaraka le lalàna sadany misy olona tokony olona vitsivitsy izay mitady vola amin'io. Zay no dia marina zay. Matoy tsy manara-dalàna tsy gratuit zany. Araka izany, mbola lavitrezaka ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny basy eto amintsika. Mbola sarotra ihany koa ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ny omby. Efa fantatra ny fisian'ny tambazotra mampiditra basy mahery vaika antsokosoko eto amintsika. Tsy misy afa-tsy ireo sistany sy ny tserana mpiara-manidina ihany no ahatongavan'izy ireo. Mitaza-potsiny anefa ny mpitondra manoloana izany. Tsy tafiditra ao anaty laram-pahamehana izany. Mbola eo amin'ny tontolo eny hatrany 20 volana nijoroany fitondrana Rajaonary Mampianina mijanona ho resaka ambony latabatra ny ankamaroany raharaha eto amin'ny firenena. Raha ny hita sy ny fanazavana azo dia tsy misy asa mivaingana ary mijanona ho tetika asa tsy nahitambokatra na tsy manomboka. Ohatra amin'izany ny fanaovan-tsony androany teo amin'ny zandarmariam-pirenena sy ny samifinina momba ny ady amin'ny famotsim-bola atao amin'ny asan-dahalo. Michel Ranarjona.
Resadresaka sy famoronana tetikasa vaovao eto amin'ny firenena lamody ny fitondrana Rajoanary Mampianina sy ny gouvernemanta Ravelonarivo. Heritaona sy folo volana izao raha ny fanadinana natao mijanona ho tetikasa hatrany ireo tetikasa nataon'ity fitondrana ity tamin'izany fotoana. Eo ihany koa ireo izay tsy nahitana vokany mivaingana, isan'izany ny opération fahalemana, ny olan'ny délestage, famoronana asa 10 hetsy, ny fampidirana mpizahatany mihoatra ny 3 hetsy tamin'ity taona ity. Sy ireo tetikasa maro ny janona ho fampanantenana pôkaty avokoa hatreto. Ankoatra ireo tetikasa tsy nahazoana vokatra mivaingana, toy ihany koa ny famoronana tetikasa vaovao. Isan'izany ny politika nasionaly ho an'ny asa sy ny fiofanana arak'asa izay vao nisiniavana ny alatsinainy teo sy ny fifanarahana eo amin'ny samifina sy ny gendarmerie pirenena izay vita sony io maraina io. Izao moa zany zahay vao hanomboka ny fanatanterahana le fanaraha-piarah-miasa fa dia ho hita miandalana eo aloha zany fa hatramin'izay zay mbola tsy nanao fa avy hatrany dia mivantana makany amin'ny chaîne pénale daholo ny tatitra nataonay hatramin'izao. Zao mihitsy ane zany vao ampiarana le fanaraha-piarah-miasa mbola tsy nisy aloha zany hatramin'izao. Tahaka izany hatrany vao manomboka ny fiara-miasa, vao hanomboka ny asa. Hatreto aloha samy miandry ny vokatry ny fifanarahana eo amin'ny rotota tahaka ny mahazatra ny mpanara-baovao. Raha ny zava-misy ankehitriny, mijanona ho resaka ambony latabatra sy resaka antaratasy ny akamaroan'ny raharaha eto amin'ny firenena. Lafo vaovao afa-tanteraka kosa indray manao tsindry azo lena ary maka vola mitentina 4 tapitrisa ariary isaky ny orinasa maromaro any Iorombe. Io no iapangany mpanao gazety iray avy any Iorombe ny lehibe ny faritra ny kolonely Janore Ribaka namaly ity farany fa tsy misy idirana io resaka io ary endrikendrika fotsiny ihany araky ny fanadiadiany Miranto Andria. Apahefana sy fitakiana vola tsy ara-drariny mitentina 80 millions de francs tao andohany lakaka nataon'ny lehibe ny faritra Iorombe. Tsara ho marina fa izy io dia tranga le fitakiana vola zany 80 millions de francs herinandro mahery, zany hoe teo amin'ny herinandro lasa zay no nitranga izy ity. Sopy anaky 10 no voakasika ao anatin'ilay izy fa fitiniko ngamba ny fanarota-pahefana nataon'ny lehibe ny faritra Iorombe voalohany indrindra ny resaka CIN, nisy faux CIN nandritra ny fifidianana ny tanterahana ny première tour zany hoe ho an'ireo commune natao andohany lakaka zany nisy faux CIN namparitaka ary nanao famotorana ny commissariat any Ranohira tamin'izany fotoana dia ny lehibe ny faritra nanao intervention ny ampijanonana an'izay enquête. Nanao fanambarana ny mpanao gazety iray avy any amin'ny faritra Iorombe mahakasika ny fanararotana fahefana ataon'ny lehibe ny faritra. Milaza izy fa maka vola tsy amin'ny antony amina orinasa Sri Lanka miisa 4 ary akana 4 tapitrisa ariary avy. Voalazany koa fa napanota kara-panondro sandoka misy 500 mahery izy nandritra ny fifidianana farany teo. Voatsela le nresahako teo zany tonga tany an-toerana ny lehibe ny faritra Iorombe nitaky vola 20 millions de francs isaky ny sopy anaky 4 aloha zany ny fantatra nakany an'ilay vola 20 millions de francs tafiditra ao anatin'izany Walda James, Iqbal James, Ismat James ary Soranga James. Rehefa anaty total zany reo dia mitetana 80 millions de francs reo vola reo. Vola zay natao hoe nampianona fanapara-pahefana lehibe ny faritra nitaky an'io vola io fa hoe raha tsy manome ny vola 20 millions par isaky ny sopy io reto Sri Lanka reto dia akatona avy hatrany ny sopy. Tsy taitra akory ny lehibe ny faritra Iorombe raha nanontaniana momba io fiapangana io androany tamin'ny Anjoutarby. Tsy misy idirana zany rehetra zany raha nanambarany. Nanao fanambarana ny mpanao gazety iray avy any amin'ny faritra Iorombe mahakasika ny fanararotana fahefana ataon'ny lehibe ny faritra. Milaza izy fa maka vola tsy amin'ny antony amina orinasa Sri Lanka miisa 4 ary akana 4 tapitrisa ariary avy. Voalazany koa fa napanota kara-panondro sandoka misy 500 mahery izy nandritra ny fifidianana farany teo. Tsy taitra akory ny lehibe ny faritra Iorombe raha nanontaniana momba io fiapangana io androany tamin'ny Anjoutarby. Tsy misy idirana zany rehetra zany raha nanambarany. Tsy nilaza ity farana raha ametraka fitoriana manoloana io fiapangana mahery vaikio na tsy, hita eo ihany ny mety ho toy ny raharaha. Tsy nilaza ity farana raha ametraka fitoriana manoloana io fiapangana mahery vaikio na tsy, hita eo ihany ny mety ho toy ny raharaha. Entintsika manakatona ny vaovao eto an-toerana isan'ireo manao fampiratiana eny amin'ny salon de l'auto eny amin'ny CCI Vato ny Malga Mobile karazana marika fiara maromaro no ampiratian'ity orinasa ity amin'izany.
Isan'izany ny marika Jeep, eo ihany koa ny Eister, ny Fiat sy ny sisa. Maro amin'ireo fiara ampiratin'ity orinasa ity eto no voavoaka ary tsy mbola hita teto Madagasikara. Natokana ho an'ny fahefa-mividy malagasy avokoa izy ireo. Raha ny fanazavana ireo tompona andraikitra amin'ity orinasa ity, ary antsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Produit Chevrolet rehetra amidy tsy voatery misy aty amintsika satria misy mety amin'ny tsenantsika zany, misy tsy mety tahaka 100% mavesatra be ho antsika zany raha ty satria le tanjaky le fiara sy ny habeny sy le confort no tena important amin'izareo fa tsy dia voatery loatra le tsenantsika aty zany fa ny tomobile farana eto zany dia izay fantatra fa mety mahavaly an'le filana amin'ny fampiasantsika andavanandro ity. Ohatrany hoe amin'ity zany zao la 4x4 dia izay ny antony. Véhicule italienne, c'est tsara, ohatrany hoe carro italienne. En tant que marque italienne, zany hafa mihitsy par rapport amin'ny marque française, mafimafy kokoa izy. Par rapport amin'ny marque rehetra zany hita hoe mbola tsara ny italienne hatreto. Manao ahoana ny vidiny? Ny vidiny zao 70 millions d'ariary. 70 izy amin'ity. Produit lancement izy zany zao. Indray mielatra eo amin'ireo maresaka avy any ivelany, tafaverina ho filoham-pirenena ny Côte d'Ivoire i Alassane Ouattara araka ny vokatra vonjy-maika navoaka ny komisiona mikarakara ny fifidianana any an-toerana. Ankilan'izay ny valiten'ny Iran sisa no andrasana amin'ny fanatrehany ilay fionana andatabatra boribory miaraka amin'ny États-Unis sy Rosia mikasika ny krizy any Syrie ankehitriny. Entsika manakatona ny fampahalalam-baovao ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity namaly ny tale jeneraly ny fananantany androany ny ministry ny fiompiana tamin'ny fitondrana ravalomanana Panjara Manuel na momba ilay ady ny abattoir etsy Andotapenaka nanadio teny ity farany ary ny antso ny mpitondra amin'izao fotoana izao amoaka ny antota taratasy rehetra momba io tany io ahafantarany be sy ny maro ny tena marina anonkarahampitsy kosa ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana kominaly averina amin'ireo komina 7 manerana ny nosy ary efa vonona ny senita amin'ny fanomanana ny fifidianana ny 17 ny volana novambra ho avy izao. Farany eny an-tsena tsy mbola manana toerany tsara ny arona taratasy taorian'ny fandrarana ny fampiasana ny arona plastika. Velotaraina ny mpanjifa manoloana izany raha fidiram-bola ho an'ny hafa ny arona taratasy amin'izao fotoana izao fa tiantoka kosa ny azy ireo ny amin'ny tsy fahatezana ity karazana arona ity. Eny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no mamarana ny fampahalalam-baovao amin'izao takariva izao. Makasitraka fiainanao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao raha mpitso amin'ny ora tahaka izao indray veloma tompoko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany kafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. GSI, université privée habilitée par l'État. Ny fampahalalam-bavao ny arahanao tamin'ny Soka Vitre, magasin Baolay, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, université GSI,